Ny député ny boriborintany faharo lantrakotomanga kosa dia nilaza fa nisy vokatra ny fiaramasa teo amin'ny governemanta sy ny solombavambahoaka hitantaratra tamin'izany ny fananganana fotodrafitrasa maro manerana ny distrika nandritra ny fotoana nivalana aretina COVID-19 volaravoavy sy tsirakotoarsan Mitondra vokatra ny fiaramiasa teo amin'ny governemanta sy ny solombavambahoaka hoy lantorakotomanga depute ny boriborintany faharoa no sady kestiora faharoa eo anivon'ny antemerampirenena nambarany fa na dia teo aza nivalana retina COVID-19 dia maro ny tetikasa vitan'ny fanjakana anisan'ireny ny fananganana fotodrafitrasa maro amin'ny distrika samihafa eto amin'ny nosy na dia teo arany ny krizy sy ny ady izay natao tamin'ny valana retina COVID-19 iny dia tena hita ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana teo ny fijerena amin'izay aretina izay tsy hiparitaka ary tsy ho betsaka teo ihany koa ny fotodrafitrasa izay mbola vitan'ny fitondram-panjakana ary ny sosialy izay natao ihany koa ho an'ny vahoaka malagasy zany tao ny atrehana sy nanampiana momba an'izay krizy izay ka noho izany dia mendrika ny isorana ny filohan'ny repoblika mendrika ny isorana ireo membra ny governemanta ireo fa misy ihany koa nefa ny izay mbola ilaina nefa maika izay mbola tsy ao anatin'ny asa natao dia efa nizahan'ny solombavambahoaka ny tany saina daholo ny ilaina ny filana izay maika ary tsy tokony andrasana amin'nytia fampandrosoana an'ny Madagasikara ity nitondra ny heviny ihany koa mikasika ny fivezivezeny ny volavolan-dalàna mifehy tetibolam-panjakana 2020 ny depute ny boriborintany faharoa lantorakotomanga misy ny travaux de commission izay iarahan'ny teknisiana ao amin'ny ministèra sy ny membre ny commissionna aty amin'ny antenimerampirenena efa nandany fotoana elabe nanaovana an'izany ary iny efa mitapahan'ny solombavambahoaka nandritra ny science plénière natao tato izay efa indroa no ny vakina sy natao tato amin'ny antenimerampirenena zany misy fepotoana andehananiny loi de finance initiale 2021 iny rehefa avy eo iny moa zany araka ny lalàna dia miverina hotapahana ato amin'ny antenimerampirenena ihany no mandray an'izay fanapaha-kevitra farany izay marina fa ny zoma 8 décembre izao no ifarana tanteraka ny fivoriana ara-potoana faharoan'ny parlementa